Manahoana tompoko ô! Mila toerana madio ve ianao an? Mila rivotra ambanivohitra an? Mila misakafo biolojika ara-pahasalamana an? Aty amin'ny Base Eclus aty Antsapandrano no toerana misy an'izany. Dia misy efitrano afaka andraisana anao amin'ny vidiny 5000 ariary fotsiny an! Dia misy koa ireo efitrano lehibebe 150 ariary ary misy trano mitokana 2005 ariary. Dia afaka karakarainao ny sakafo malagasy raha tianao ny hoe henakisoa sy anamadinika amin'ny vidiny 5000 ariary. Toy izany koa ohatra hoe bitro, afaka atao koa ny ron'akoho gasy, afaka atao koa ny pirina miaraka amin'ny tsindretra. 5000 ariary ny plat malagasy. Tena tompontsika, haintsika izany. Tongava aty amin'ny auberge Antsapandrano raha mila tontolo ambanivohitra ianao, mila rivotra madio, sakafo biolojika ara-boajanahary, miandry anao izahay.